mba hampirindrana ny fomba fiasa sy ny fanaovana statistika sy hampanara-penitra ny fanatanterahana izany statistika izany hitovy amin'ny aty amin'ny firenena afrikana. Dia tanteraina eto amintsika ny atrikasa momba ny paikady entina andrindrana ny statistika aty Afrika, faharoana ny stratégie pour l'harmonisation des statistiques en Afrique 2, nanomboka androany ary artsy farana raha tsy ny zoma izao izany atrikasa sa izany. Jemima Radaniela Simami Rasamboely. Firenena isan'ny manan-karena na arena voajanahary izany naponina ny firenena afrikana, mbola tsy ampy anefa ny taremarika enti mandrefa izany. Mba hananana ny statistika manaraka ny fenitra sy andrindranina ny fomba fiasa amin'ny fanaovana statistika ty Afrika, izay no isan'ny tanjon'ilay paikady entina andrindrana ny statistika ty Afrika faharoa, na ny stratégie pour l'harmonisation des statistiques en Afrique 2 na ny SASA 2, izay Madagasikara no nandray izany. Zava-dehibe ny fandrindrana miaraka ny famokarana statistika eran'ny Afrika, azona statistika tsara kalitao ho ny italian'ny statistika eto Madagasikara. De zahoana mahandrindra miaraka ny famokarana ny statistika eran'ny Afrika, azo koa azahoana statistika tsara kalitao sy azony rehetra ampiasaina, satria ny zavatra misy dia samy manamana fombafombana fanaovana statistika daholo zany ny tany rehetrarehetra, na de atao hoe eo azy ny fomba siantifika ny anarana azy, fa rehefa tonga any amin'ny tany any a ndraindray misy zavatra miofa. Ilaina nefa ny ampandrindranana zany satria betraka ny filana, ohatra hoe eo amin'ny ampandrosoanany Afrika, satria fantatrika fa Afrika amin'izao fotoana zao zany de manana ny resourcen rehetra, nefa tsy de ampy loatra le tazemarika eto mandrefenyreny resource reny. De faharoa manarakaraka amin'izany koa zany a, efa miova ny tontolo ary aingana be ny fiovana. Zany tontolo miova zany zany a mila fandrefesana aingana sady maropototra, de tsy ho vitana tany anankiray zay, fa raha itsika malagasy zany a tsy maintsy miara mirindra amin'ny tany zay akaikitsika reo namana afrikanina reo. Firenena afrikana misa efapolo eo miteny frantsay sy miteny anglisy no manatrika ity atrikasa SASA 2 ity. Isany mitarika ireto delegasiona avy any Afrika ireto ny komisera misahana ny toekarena avy amin'ny vondrona afrikana ny professeura Victor Arson. Il y a une décision pour le développement de la statistique. On n'a pas éternellement allé demander aux donneurs qu'on appelle ici bailleurs de fonds. Il faut que les pays manifestent leur intérêt. D'où la décision donc des chefs d'État d'allouer 0.15% du budget national au développement de la statistique. Nambarany famba hampandrosoana ny statistika dia tokony mametraka tetibola aotra faingo 5100 mitetibola ny tsirairay avy amin'ny firenena, fa tsy andriny avy amin'ny mpamatsy volatrany anatanterahana izany. Nanomboka androany moa ny atrikasa izay aritra efatrandro ka tsy farana ratsy ny zoma izao, etsy amin'ny hôtel Ibis no anatanterahana izany. Ny fehikevitra hita mandritra ny atrikasa kosa dia tokony ampiarina amin'ireo firenena mpikambana.